Hifanambany ve? Hifanasa vangy, hifampiatsiady amin'ny tambazotra, hifanangana fahavalo? Toe-tsaina ohatran'izany ve? Haa kosa! Efa fotoana mety rahalahy aleo tsy miandry intsony. Ilay mifanao andraso andraso mahataraiky sady indraindray mampihetsika ny hambom-po. Efa fotoanany izao Rahalahy ndao hifamela, raha hifamingana hifanenjika avy eo samy ary anjera amin'ny tany, hifandratra fotsiny. Tsy hampandroso ny tenako aho, tsy hampandroso anao ka ho very maina fotsiny. Androany aho saina tonga, tena mifona aminao. Miatomboka hatrany amin'ny zandriny indrindra ka hatrany amin'ny zokiny. Ka etsy, miangavy anao an-tanan-droa lazao ahy raha mety ianao avia teneno ahy mora, ampahafantaro aho rahalahy. Mety tsy ho haiko manko ny antony nankarary anao sy rehetra tena nandona fa mitalaho aminao aho. Avereno amiko ny teniko raha nanohana fa ny tenako fotsiny aza ariana. Mety hoe samy diso, mety ho tsisy marina sady tsy ankasitrahana ary isika no amin'ny fifamaliana. Dia ampanjakaina ny firaisankina ka mbola hifanambany ve? Hifanasa vangy, hifampiatsiady amin'ny tambazotra, hifanangana fahavalo, mbola toe-tsaina ohatran'izany ihany ve? Haa kosa, mampalahelo raha toa ka izay. Ka veriko ihany hoe efa fotoana mety izao ry bavy a, tsy fotoanan'ny fankahalana intsony izao, raha mety ianao, andao tsy hifampiandany bavy a, vonona ny hifanampy. Vonona ny fanohana raha toa ka mitondra ho any amin'ny fandrosoana iombonana. Firahalahiana anjakany, fifankatiavana marina, hameno ny fifandraisantsika ny fanasoavana marina. Ndao samy mba hiezaka, ndao samy hitolona fa isika mitambatra anie ny fitaratra ho an'ny olona e. Fa ampanetretena, vonona hamela anao aho, avy ato am-poko fa tsy sanatria hitoka tena. Isika samy tsy tonga lafatra ary mbola ambany lanitra, miangavy anao ndao samy hanao izay sitrapon'Andriamanitra, izay tsara sady ankasitrahana ny marina, andravana ny fankahalana, ny fiasamihafana sy ny tariny, ka samy hamelona ny afom-pitiavany, avy eo samy hizara, mba ho fanilo ho an'ny hafa indrindra ho taka-moa tsara. Dia hiary hizotra ho any amin'ny fahatsarana ka mbola hifanambany ve? Hifanasa vangy, hifampiatsiady amin'ny tambazotra, hifanangana fahavalo mbola toe-tsaina ohatran'izany ihany ve? Ah kosa, ndeha hanova famindra fa ny androany mbola tsy tara. Ka manainga anao aho, tsy an-tery akory sanatria manaja ny fomba fijerinao aho, kanefa am-panajana ny angaviako anao sahia mijoro e, hoe olom-banonao mandray andraikitra, handray ny andraikitro aho hanova ny fomba fisainako miara-mizotra ny fomba fijery, hoe olom-banonao mandray andraikitra, handray ny andraikitro aho ka amadibadika ny lelako elaela mihitsy aloha vao hiteny. Hoe olom-banona aho mandray andraikitra, handray ny andraikitro aho hifampandrosoantsika ny tsy isalasalako intsony ny hanova famindra fa olom-banona aho mandray andraikitra ka handray ny andraikitro aho ataoko fitiavana no hameno ny foko fa zay koa moa lehibe indrindra sahia mamela namako aho tsy mamenatra any sahia manao tsia sahia milaza hoe aok'izay ny fifankahalana Eto ny tenako no miresaka aminao fa azonao atao tsara ny mandray ny toerako ary milaza izany amin'ny hafa. Ny hoe hifamela ve? Eny, efa fotoana izao. Fandriampahalemana sy fitiavana no ampanjakao. Fiadanana.